Miarabanao ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao raha ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ny tian'io ty misy ny tangorondraona hitantsika amin'ny sary izay mitoetra atao amin'ny ranomasimbe indianina ka tombanana manatona ny morontsiraka avoany antsinanana sy avaratra antsinanana Madagasikara atao anatin'ny 420 ora ho avy ary anisany andrafitry ny toetry ny andro amin'iny faritra avaratry ny nosy iny atao anatin'ny 3 andro ho avy raha ny ilan'ny antsinanany avoatany sy ny faritra atsimo antsinanana nosy kosa ny antsinanana no tena ibatoerana kokoa ary mety hitondra orana malefaka izany indraindray hoana faritra sasany amin'ny morontsiraka atsimo antsinanany Madagasikara ny any amin'ny tapany andrefana kosa indray dia tsy ho maro toerana amin'ny ankapobeny ny habakabaka indrindra ho an'ny faritra atsimo andrefany nosy fa raha iverenana izay fanatonana tangorondraona any amin'ny tapany avaratry ny Madagasikara izay dia vinavinaina hitondra rotsakorana betsaka amin'ny toerana iny izy io ao anatin'ny 420 ora ary mety mbola hitoetra any amin'ny alahady any moa izay ka misy ny fampitandremana noho ny abezahana rotsakorana ho an'ny rapitso dia andrasana zany ny orana maherin'ny 50 milimetatra ho an'ny faritra Ambatsoa sy ny any amin'ny distrika Nantala ary mety kisaka any amin'ny faritra Analanjoro sy ny distrikany Toamasina voalohany sy faharoa izany any amin'ny alahady ny rotsakorana moa araky ny fandresana teo dia mety manodidina ny 50 ka hatramin'ny 100 milimetatra ao anatin'ny 420 ora ka manoloana izany dia entanina ny ponina anaraka ny toromarika zay omendreo manam-pahefana eny fotony mba hisorohana ny vokadratsy mety ateraka izay rotsakorana betsaka izay ny mahakasikasika an'iny fa raha idirana amin'ny tsipiriny ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso vao maraina mety mbola isy ny sisanorana tandrivindraona ho an'ny tapany atsimo faritry menabe sy ny distrikany Morombe ary mandraona kosa ny andro ho an'ny faritra Ambatsoa Nalanjorofo sy ny distrika Nantala ny ambiny kosa indray dia andraona vitsy na andraona misy tokotoko ny andro raha ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso tolakandro misy ny orana ho an'ny faritra Sava Ambatsoa sy ny faritra Nalanjorofo ary mety somary anatombo zay ho an'ny faritra Ambatsoa sy ny distrika Nantala araky ny efa noresahana teo ihany raha ny alony avoatany kosa indray dia andrasana ihany koa ny tandrivindraona ho an'ny faritra Bongolava Itasy Vakinakaratra sy ny faritra Nalamanga ary ny tapany atsimo amin'ny faritra Alaotra Mangoro ho an'ny atitan'ny faritra atsimo andrefana ihany koa dia mety ahitana orana tandrivindraona ho an'ny rapitso tolakandro izay mandraona ny andro ho an'ny faritra Atsinanana sy ny faritra Vadivavy Vitovonany sy atsimo Atsinanana ny ambiny kosa moa dia ny masoandro no saika ibatoerana kokoa raha ny maripana ho vinavina amin'izay andro ny rapitso izay 20 ka hatramin'ny 17 degré celsius ho an'ny avoatany ary 20 ka hatramin'ny 30 degré celsius kosa ho an'ny faritra Atsinanana ny any amin'ny ny faritra andrefany Madagasikara kosa indray dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 17 degré celsius eo ny maripana ho vinavina amin'izay andro ny rapitso izay ny alahady misy hatrany ny orana ho an'ny faritra Sava Ambatsoa sy Analanjorofo ary mitatra ho an'ny faritra Atsinanana izay manatombo hatrany moa izany ho an'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana ny endrika tandrivindraona kosa izany ho an'ny faritra Sofia sy Diana ary ny any amin'ny atitan'ny faritry Menabe ary koa ny ilany andrefana amin'ny faritry Bongolava sy Vakinakaratra ny ambiny kosa indray dia mijanona ho maina hatrany ny andro na dia somary olalovan-drahona ny faritra atsimo antsinanana ny nosy iray manontolo raha ny maripana vao vinavina amin'izay andro ny alahady izay miakatra hatrany maripana ho an'ny tapany avaratra andrefan'ny Madagasikara satria dia mety mahatratra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana vao vinavina any amin'ny faritra Betsiboka raha toka mifanohitra amin'izay kosa ho an'ny tapany avaratra Atsinanana satria dia mety hidina hatrany amin'ny 17 degré celsius izany ho an'ny faritry Sava ny ambiny moa dia manodidina ny 4 ka hatramin'ny 9 ho an'ny avoatany ary manodidina ny 12 ka hatramin'ny 13 degré celsius kosa ho an'ny tapany atsimony nosy ny alatsinainy kosa indray mitohy hatrany ny orana ho an'ny faritra avaratry Madagasikara ary mitatra ho an'ny faritra atsimo antsinanana ny nosy iray manontolo izany mandraona kosa ho an'ny ilany antsinanany avoatany izay mety hiserika indraindray ary manorana tandrivindraona ihany koa ny atitan'ny faritry Melaky ny tapany faritry Menabe ary koa ny faritry Bongolava ny maripana ho vinavina ao anatin'izay 13 ka hatramin'ny 12 degré celsius ho an'ny avoatany ary 17 ka hatramin'ny 30 degré celsius kosa ho an'ny faritra Atsinanana ny any amin'ny ilany andrefana dia 13 ka hatramin'ny 17 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay hatrany dia izay indray ny meteo tamin'ny tian'io ty raha pisindray fotoana manaraka velomito